Fanahy Mbazimba. Tantara indray miaino nosoratany Andrianony Hajamamy. Ireo animiaina ny tantara Jacques Yonimamy Alain, miaraka amin'ny Niony, Daniela, Sophie. Mpandray feo Lovaniandro Rakotondrazaka, Manatotosa Niony Ramanamsata. Tonga ihany marina. Tena reraka ka. Dia ahoana moa zany zao? Aiza nahita hotely ivantanana eto? Ohatra ny tanàna mbola lavitra ny famosoana mihitsy aty izany a. Fa marina mafy raha isy an'izany hotely izany eto. Dia ho aiza nefa ty izay e? Rehefa tompo-tanàna daholo izany olona mifaniana amiko izany. Zaho koa izany ohatra ny tena efa noana mihitsy ka. Aleo angamba aloha hitady sakafo hohanina e. Ny kibo ny tsy mba lamosina ary ny tsinay tsy mba vatsy. Aleo etsy amin'ity mpivarotra etsy ano andeha. Ohatra ny olona efa fantatro ny ty tamin'ny manantony ity izany. Andraso hoe verina tsara fitadidiana. Tena izy. Aleo anatona dia jereko raha mahatadidy. Tompo-varotra enta madinika koa izy izany e. Ato ve mba hisy sakafo? Sa leo anontaniana ihany e. Tena izy mihitsy sady tsy ho fantany mihitsy aloha zao endriko izao e. Zaho koa moa efa tena nakavory tany taty sady efa niova fitafy sy niara-tsendrika ka tsy ho fantany mihitsy. Azafady tompoko, inona kay ny zavatra mety azo hohanina ato? Mandrosoa ramose tena misy sakafo azo hohanina mihitsy eto fa somary miandry kely fotsiny ianao. Tsy ela dia vita ka. Kosa, tsy maninona fa andrasako e. Tena mijery ihany mantsy fa ohatrany tsy misy mivarotra hani-masaka tazako izany mihitsy. Ary hono azafady. Ahoana ny ianao izay? Aiza mba misy trano fandraisam-bahiny eto? Samba mantsy avy tonga teto kanefa toa tsy mahita akory. Tena tsy misy an'izany atsika. Zany? Fa aritra nga zato ianao no hijanona eto? Eo amin'ny herinandro eo angamba. Aleo fa ararotiko amin'izao. Ka raha izany dia tsy maninona fa afaka mijanona ato amiko ianao e. Zany? Misy efitra azo ametrahana anao ato. Sady malalaka tsara. Zany hoe mety tsy afa-po anao akory. Tsy maninona re tompoko. Misaotra indrindra. Fa tena sahiran-tsaina mihitsy aza hoe aiza ny ahita trano isitrihana. Nefa sao dia hanahirana anao aloha izany e. Tsy misy olana ka. Tsy vo ianao aniny fa iny mpandalo aty tahaka izao e. Sady za ihany no ato. Fa ny vadinao aiza ka? Tsy manambady ramose zahay mianaka ihany no eto. Fa aleo aloha karakarana sakafonao ary e. Ataoko amin'izay misy eo fotsiny Tsy maninona mihitsy ka. Vetivety ka. Mba tsara vitana ihany marina. Ohatra ny tsotra-kolo ilay ramatoa e. Fa dia ratsy tarehany izany. Enolatra ny tarehany sady efa mihintsana daholo ny nifiny. Izy rero no ato. Nefa ohatra ny teny izy teo hoe izy mianaka no ato. Aleo rangaha nytaniana rehefa miverina eo izy sao dia mba mpamosavy kosa nefa e. Raha izay indray aloha tsy misy atahorako an'izany. Izy aloha ohatry ny olona tsy avy eto amin'ity tanàna ity e. Angamba tonga nila ravinahitra taty dia nioromponenina tanteraka. Denia, ao ihany ve? Ka mahoaza moa mandrosana ramatoa.
dia androso tokoa moa re. Ary fa inona zato mahatonga salasalan'andro be ty e? Maika matoa manapoka be anao toy izao e. Ka mazoto arana re. Ary ambarao zato mamaky anao zato raha matomiava. Tena miala tsindringa adeny fa tena mila fanampiana aminao za. Tsy izany fa misy vahiny manahirana tonga ho amiko ka izay no ilako anao. Hody hatramin'izay zato ianao toa nandray vahiny foana raha matoka ankehitriny no hoe manahirana. Ka tena hafa mihitsy ny ty indray mitoraka ty ringa adeny a. Ary izay ny azakazahako aty aminao satria reraky lalandavitra izy ka nasaiko nakaina ao an-tranoko ao aloha mba hijerentsika an'izay tokony atao aminy. Tena mazavao tsara alory meva. Tena tsy mazava amiko mihitsy zato tianao ambarako. Ny tena marina dia tsy vahiny amiko io olona tonga ho amiko io ringa adeny fa le rain-janako dadany tatamo. Ka inona no manahirana amin'izany meva? Ka tena mitamberina amiko daholo eny nanaovany ahy. Mba ataovy moa izay mety. Alefa ho karakaraintsika ary aza manao ianao raha matoa fa hamboaritsika arak'izay tatiavinao ity resaka ity. Matoka isanao. Matoka ianao za ringa adeny tsy aloha vola hividiananao kafe dia aleo za andefa izy reriny ianao sady mbola betsaka ny raha ataoko e. Ndao za tsy zary misaotra anao indrindra. Afaka ve ny avizananao Ramose? Tena hitako nahita toro-mihitsy mantsy zato iziko. Raha tsy nahazo an'izay toromaso izay angamba dia tena mety narary mihitsy a. Tena lavitra loatra aloha le aty aminareo e. Sady amin'ny lalana amin'io ratsy be mihitsy. Marina azo asaika tonga taty mihitsy. Ka izany no aty aminay e. Lavitra fa sarotra foy. Rehefa milamindamina ianao dia mba mandeha mitsangatsangana fa misy toerana tena mahafinaritra aty a. Zany ve? Na any anaty ala na any Andohasa any. Sady misy renirano sy arambady tena mahafinaritra tsara. Afaka milomano mihitsy azy e. Tena zany mihitsy izao mahafinaritra ary tena anararoatra mihitsy moa zany. Sady za amin'ny alatsinainy vao mamonjy ny asa izay nalehako taty aminareo. Fa inona tokoa moa zany ny asa ataonao aty? Ay ve, misy tetikasa ho atao izay re aty a. Tsy maintsy hialoavana fanadihadiana le izy ary izay no tena anton'izao andehanako aty izao. Ay, izany hoe mety mbola hiverimberina aty izany ianao io? Tena izay mihitsy. Sady tombotsoanareo aty ihany anie izany tetikasa izany e. Tsara kosa izaniko. Eny e, ataovy izay mety. Dia tsy misy olo-patatra mihitsy izany ity. Ary avy aiza marina moa izany ianao io? Tena toerana mbola tsy nidiavin'ny tongotra akory ty sady tsy noeritreretiko mihitsy hoe ohatran'izao. Saingy aty moa izany voahiraka dia izao tonga aty izaoko. Izay le asako. Zary anefa tena sahiran-tsaina mihitsy hoe ahoana ny aty, tsisy havana na olo-patatra akory. Saingy tsara vita na nahita n'ity tsenanao ity sady ianao koa tsara fandray mihitsy. Ary hono tokoa e. Aiza moa le zanakao? Ay ve, anitsahany foana ny lasany. Ay. Miandry vorona sy mikarakara an'ireo fambolena kely ataonay mianaka. Tsara kosa zaniko. Aty mantsy tsy mba misy sekoly hoe ianaran'izany fa dia za ihany no miezaka mampianatra azy. Zany a? Ianao zany efa nianatra raha ny fahazahoako azy a? Ie, fa tsy dia tena hoe mahay be ka. Ohatray, aleo aloha tandremana tsara ny resaka tao amin'ity fa toa be fanontaniana zato izy. Ohatrany tsy mbola mivalianao anie ny fanontaniako e. Hoe ahoana moa? Hoe avy aiza ho ahy ianao raha tsy mahadiso. Eto amin'ity tanàna ity mantsy tsy maintsy adidiana tsara izay vahiny mandalo eto ka adidiko ny tsy maintsy manontany ianao. Marina izany e. Ny anarana, ny taona, manambady ve sa tsy, ny tena antondrianao moa efa nolazainao teo ihany. Tsy olana mihitsy aloha ilay fanontaniana ka izao e. Indrindra aloha ny anarako. Avy any Etosy Antananarivo izay dia manambady aho. Hita mihitsy bandy avy any Etosy. Ary efa mananjanaka firy ny zanaka? Tsy niteraka izay mivady ka nefa na izany aza
Tsy ny fanary zay. Efa saika nananjanaka ihany talohan'ny nanambadiako an'ny landy. Zay mantsy ny anaram-badiko saingy indrisy fa efa maty Lelakanosa. Tsy maninona fa teneniko anao ihany ny anarako tsy nanontany mantsy ianao teo. Azafady. Meva no anarako ary le zanako vavy izay indray tataminy anarany. Tsara zany. Dia faly mahafantatra amin'ny meva dia faly mahafantatra amin'ny tatamo mbola tsy hitako akory. Fa zao ange raha mba mety dia atoroy azy toerana azo hitsangatsanganana aty aminareo. Zao mantsy zany no afaka manararaotra fa rehefa miasa dia tsy afaka loatra tsony. Mety zany ka. Aleo fa apiko ianao ny amin'izay aza matahotra. Mahafinaritra ery zany reny lano misasasasa zany miampy an'ireto zava-maniry manodidina ny morony reto. Mandrivondrivotra ery. Hafa ihany ny aty ambanivohitra be aty ka. Mbola tena madio sy mahasalama mihitsy. Tena kanto. Samba ny anahita toerana tahaka an'izao ary tena mangina be ety izany tsy mahita olona mihitsy na dia indray aza. Ny vorona sy ny omby mba tazana ety. Jereo reto aram-bato be lalovan'ny renirano. Ay mahafinaritra ka. Efa manomboka miariva koa zany andro zany fa aleo angamba hiverina ny tanàna amin'izay. Ka tsy aleo aloha mba manao selfie kely mba atao fahatsiarovana fa to misy olona hitako eto amin'ny écran ny téléphone nanaovako selfie zany nefa zarery no eto. Mitodika tsy mahita olona akory. Ny sary alaiko amin'io tsy misy olona azo sary nefa rehefa akariko ny téléphone ko hanao selfie to mahita olona. Andraso hoe averina. Loza marina. Io vehivavy lava volo tsara tarehy mipetraka amin'ny tazana. Andrekako. Fa iza reo? Jereo fa mitsikitsika ane zato izy raha vao mitodika nefa dia tsy tazako izy. Aleo raha tonga dia iodinako mihitsy zay. Tena tsy hita. Andraso hoe anatonana eo amin'io vato nisy azy io. Tety mihitsy izy mipetraka dia nankay zara. Ary misy lavaka be ambanin'itsy vato lampy be itsy zany Saly lasa ny afinao le izy teo. Aleo tsy sokoloviko eo mihitsy. Tena lava bato ty. Nefa kely ihany anile izy sady rano manodidina eo amin'ilay lavaka. Mandrebireby fotsiny. Aleo rangaha andeha hodika. Efa hariva koa ny andro. Za koa angamba nefa reraka ka lasa mahanonofo fotsiny. Aleo epitetsy. Andrekako tena tsy nofontsony kosa zao fa io le vehivavy. Fa izy ianao ary maninona ty? Iza ho ahy ianao? Jereo fa mitsikitsiky fotsiny ty izy. Finna nataonao eo? Tsy mamala izy lanitra fa dia mitsikitsiky fotsiny. Ary mikibaka miantso any izy zany sy mpambilay be io veranga aleo anantonana eo Kay malama ane zany vato zany Kay tena mibolisatra za marina. Malatsaka ao anatin'le rano Lozy ty fa tena lena tanteraka. Ary nakaiza izy teo. Andrekaiky aho. Misy misitina ny tongotro. Misy misitina anaty rano. Maty Lozy.
Ino janontsitona zany e? Vonjeo e! Vonjeo e! Aiza zany e? Kay, ary tena toa tafiditra ao anatin'le lavabato be any za zany e? Bay, tena malalaka be any ato zany e? Sady mangatsika be. Loza marina. Taizary natafidirako tato e. Aiza no ivoahako ato? Rerazako. Aiza zany e? Vonjeo e! Vonjare olona e! Vonjeo e! Vonjeo! Mangina aloha. Nahitabataba eo azy ianao dia tsisy are mihitsy. Tsy misy olombelona tafiditra ato raha tsy izaho ihany no mitondra azy ato. Vonjeo e! Vonjeo! Lalina dia lalina mbany tany sy karobatony ato a. Sady aza mora matahotra avy hatrany fa tsy very akory ianao ka. Ka ataonao inona ato ary ahy e? Aleo za andeha. Hiasa ny alehako aty. Aleo aza andeha. Mbola andeha ihany ianao. Fa ankehitriny aloha dia ato sika. Mila anao a? Fa ataonao inona ato ahy e? Ary inona ny ilanao ahy? Za nefa ino ny tonga eto e? Tsy tonga ho azy aty ianao raha tsy zahay no nitady anao andray matondrina. Fa taiza nahalalanao ny anarako ary tadiavinao atao inona ho ahy? Tontolo hafa izao hitanao izao. Tontolo hafa? Ary miankina aminao ihany ny atafavoakanao ato na tsy. Tadidio a. Mety hitoetra ato mandrakizay ianao raha manao fihetsika hafa. Velao aho za andeha. Tsy nanao rasy teto an-tanànareo anie za e. Miandry ihany asako sy ny vadiko. Mangina! Manomboka eto dia ato ny fonenanao. Ato ny sahazanao. Ary tsy ahita tsony ny vadinao ianao. Fa dia inona loatra re ny anton'izao e? Avelao are. Aleo ahody. Tsy maninona fa hajanoko le asa saiko ataoko taty raha ohatra ka tsy mety aminareo aty. Tsy ahita tsony mazava sy ny alina ianao manomboka eto. Io, hitanao io afomy rehetra io? Hitako. Io ny anafanasana zavanao ato. Matahotra ka. Ary aza manafa za mamelona anao ka hitondra hatrany izay sakafo sahaza ho anao. Rehefa tsy eto dia aza manantena ho tafavoaka tahaka ny tsy nahafantaranao natafiditra anao tato, ny tsy ahafantaranao izay lalany ivoahana ato. Izay vadiko izay efa 8 volana izao tsy hay hoe maty sa velona. Ny gendarme sy ny polisy tsy ahitana vaovao hatramin'izao. Ny filazana fitadiavana azy amin'ny onjam-peo sy ny gazety tsy mbola nisy vokany ihany koa. Aleo aloha anontany olona ety ka. Azafady tompoko. Ahoana ianao izay e? Ianao ve tsy nahita na nafantatra lehilahy tonga tetỳ amin'ity tanàna ity 8 volana lasa izay? Betsaka ihany no vahiny mandalo ety ka sarotra ny ahalala izay olona resahanao tompoko. Asa raha azonao ampiana fanazavana hoe ny anarany na ny endrikendriny sy izay hoe fiaviany sy ny antony andehanany ety. Ary ianao moa izany no izy? Lando no anarako tompoko. Vadiny olona tadiaviko io a. Indrina ny anaran'ilay olona hiasa ny nandehanany taty amin'ity tanàna ity saingy tsy nahenona vaovao mihitsy izy hatramin'izay 8 volana tsy nahitana izay. Indrina, tadidiko tsara ka. Avy nitosy ny filazany. Eny tompoko. Tonga teto amiko mihitsy olona lazainao io. Ny atrano sy ny sakafo tato amiko izy ny andro ny nahatongavany. Saingy izay ihany dia tsy miverina tsony. Izany ve? Za koa aza mba gaga sy talanjona hoe nakaiza izy. Mando, dia tena maty ve izany ny vadiko? Mangina aloha ianao madama. Efa nisy nanao fanadihadiana mihitsy izy aty mikasika azy io saingy tsy nahitana vaovao mihitsy. Izany ve?
Mampalahelo ahy ianao Tirlandy. Ary firy kay ny zanakareo mivady? Tsy niteraka saika. Na dia efa 20 taona aza ny vadinay dia tsy nety nanana mihitsy izay. Ampio re atompoko hitady azy. Eny fa na dia ny fatony ihany aza no hitako dia ampiononako izay. Mafy loatra ny ady-tsaiko mieritreritra hoe mbola any ve izy dia maninona arany tsy dia mangina aloha ianao hoe aza mitomany ohatran'io. Zao misy olona hitondrako anao eto an-tanàna eto. Antenaiko fa mety hita vaovao kely avy aminy sika ka asa raha mazoto ianao dia entiko any aminy. Efa tsy manana safidy tsony re atompoko. Mafy tena mafengy mahazo ahy mieritreritra an'izay mety mahazo azy ihany. Manana didy zavady ny tady azy ka andao re tompoko ho eto any ahy. Eny ary tsy dia lavitra eto mantsy no misy an'io olona io ka. Ery ambony atsimo ery ihany. Ka aleo ary io mana vetivety. Ay, azafady indrindra re tompoko fa manelingelina anao ah. Adeny ao ihany ve? Mba hoaiza moa mandroso. Za ihany ringadeny sady hitondra vahiny ato aminao fa mba mila fanampiny ity olona ity. Manahoana tompoko? Salama ihany. Ianao no manahoana ary inona moa zato hoe ilanareo fanampiana ramatoa. Mahazo aloha toarany, mahazo toarany. Etsy ambony akalany etsy. Eo mipetraka. Dia eto ary za teninao. Misaotra tompoko. Zany hoe namitahiraka taty amin'ity tanànanareo taty ho amin'ny vadiko 20 volana lasa izay kanefa hatramin'izao tsy hita faty, tsy hita velona. Izay ny tena natongavako aty amin'ity tanàna ity tompoko hitady azy ka ampio re lalan'izay misy azy na dia atao hoe voapirovoko fotsiny aza hoe maty izy dia tsy maninona fa ionina ahy. Mampalahelo tokoa zato ianao ramatoa. Kanefa anao izay azoko atao ahalalana izay mariny. Misaotra tompoko. Zao angamba no atao hoe. Ie. Mivereny ianao rahapitso. Ay. Rahapitso arivariva mody masoandro iny. Dia angatahako ianao hitondra andrady zavatra voasoratra amin'ny taratasy reto. Ty, raiso. Ay. Dia aza misy adino dia arao tsara izay voasoratra ao. Eny tompoko. Ao fa ezahako arahana ny teninao e. Dia zao tsy mahazo miverina any amin'ny tany izay ny avianao mihitsy ianao raha tsy efa mahazo vaovaotsika. Azonao zany? Eny tompoko. Mbola misy ihany ve nefa ny fanantenana ny mety ahitana azy? Eny tokoa ary ngadeny. Misy fanantenana ve? Tena mampalahelo mihitsy eny fitentanana tahaka izao e. Mba mahatsiaro malahelo angazato ianao ry mefa. Ary inona moa ny fitaitainana ambananjoanao tao e? Sy mangina rery ngadeny zavatra efa niainako izany ary tena mafy ny zakako azy. Saingy aleo aloha tsy resahany mbola ho fantatra hoe iny ihany izany. Efa mazava rehetra zavatra takianao sesainao arahana reto tompoko ka sa mbola misy zavatra hafa koa? Efa ampirenika. Ay. Hotry, saika teniko. Iny tompoko? Tandremo. Tsy mahazo manao akanjo mena ianao raha pitso ramatoa. Tsy mahazo manao kapa na kiraro ihany koa. Farany dia ity. Fadio tanteraka ny mihinana tongolo sy henakisoa raha pitso. Zay fandehana amin'izay. Hampizay. Iendre tompoko. Misaotra indrindra tompoko fa raha pitso izany. Zay ry ngadeny ndao tsatsy izy. Dia maninona resana ampijaliana toy izao e? Aza ampijaliana e? Tsy mijaly velively ianao ndrina. Mijaly ahy e. Ataoko fa misakafo ara-dalàna tsara ne ianao ato e.
Ary voakarakara tsara ihany koa. Ka inona indray mbola mampahory anao io? Mijaly ahy e. Avelao re ahody any amin'ny vadiko e. Asatry mitady ahy izay. Omeko re izay tatavinareo fa aleo ahody e. Fa hody aiza ianao e? Ato anefa nenanao e. Amboary ny saina fa eto no andanianao ny androm-piainanao. Tsy janona ato ka. Tsy fantatrao angafa lava bazimba ne ty e. Bazimba? Matoa ianao tonga ato dia tadidio izay vitanao fa zay ny antony. Finona ny nataoko e. Mba ampafantaro ahy re tompoko. Sady ianao ane tsy hitako akory nefa miresaka amiko e. Nefa ela be any any tazominao tato e. Vonjeo ahy e! Vonjeo e! Zao ary. Sokafy vata be tarafiny hazavana io. Io e, aingana ianao. Ty ve? Matahotra ka. Ty ve tsy vata paty e. Maty re olona e. Vonjeo e. Inona re ty mahazo ahy e. Loza marina. Fa ino ty e. Biby lava be. Vonjeo e. Maty e. Matahotra biby lava nge ahy e. Ody ahy e. Ody any amin'ny landy aho ahy e. Andray reto izy. Maninona nataonareo an'izao e. Kare zay fa efa ela be izay nitazonanao ato tety izay e. Vonjeo e. Vonjeo are olona. Aza tataitra ianao Ndrina. Reo bibilava ireo no ataoko sakafonao manomboka izao ka arakaraka ny hinananao azy ny ampitombo be dia be azy ireo. Azonao zany? Avelao aho ody e. Mitsaly are. Tsinana an'ireo aka. Vonohy raha izay nitadiavinao amiko e. Vonina ny ho faty reza fa za tsinana bibilava zany aza matahotra. Tsy hamonanao ny tanjoko e. Fa tiako hizatra fiainana iainako ianao. Ka ninao ane safidy e. Sady mety aminao, tsy mety amiko re. Ahoana no anekeko hinana bibilava zany. Sady nenao bibilava ngoda be. Tsy ekeko ka. Ka na anaiky ianao na tsy dia tsy maintsy ataonao zany e. Satria izay iainako dia iainanao koa. Fa mbola tsy voajerinao tsara ane izay tao anatin'ilay vaty e. Savao. Aingana ianao, savao ambanimbanin'ireo bibilava ireo fa misy fonosan-javatra ao dia alaivo. Maty amarina fa tena ampanaovinao zavatra tsy vitako aka. Ahoana ny savako an'izany fonosan-javatra ao ambanin'ireo bibilava miolakolana be ireo. Tanterao izay zavatra saiko ataonao e. Maty ahy e. Raha tsy izany dia matotra anao sy anakendanao ireo bibilava ireo. Lozako marina. Fa inona koa ary nahazo ny tao ampiasana ka naniraka amin'ity tanàna mahatsiraviny ity. Aleoko maty ka. Nefa aleo ihany aloha tanterahana ny teniny fa so fatorany reto biby mahatsiraviny reto sy kendainy eto Oy, matahotra be marina. Mama! Lasaka tamin'ny bibiako marina. Tena mangovotra tanteraka zany. Miorina amin'ny volondohako zany ka. Zao le hoe araretra tanteraka. Ampio atompo. Vonjeo ahy. Inona ary sa voatsapako zany? Kay, mandady manaraka ny tanako le bibilava tsy vaniny. Kay. Tena mitsofoka tena anaty pataloako izany marina. Mama! Vonjeo ahy! Maty ahy! Hita ve le fonosany e. Sa mbola makatsirony amin'ny safosafon'ireo bibilava ireo zato ianao? Raiko le vatazony le bibilava ny tanako dia tsy vohalako e. Ray sy moramora le bibilava fa namanao ane ireo e. Sady sakafonao ihany koa. Tsy mila andreo aka. Tsy mila andreo ary ty le fonosana tetavinao dia aleo andeha amin'izay. Tsy izany mila niny fonosana iny fa ianao ka. Tsy mila andiaka. Sakafo dia afaka maneho ny hevitra ianao Ndrina. Fa ino ty e? Albôma kely. Ie, izay tokoa iny. Ary ndana manantona an'ilay afo mirehatra hijerevanao izay ao anatiny. Andriamanitra, tô ny sariko no ato. Sariko sy felana. Le vehivavy niaraka tamiko taloha.
Tena tia mihitsy ilay albômy manrakitra ny sarinay roa tamin'izany. Tia izao ny sarinay sisy teny Ambojatovo. Ie, dia tia ilay teny Atosy. Fa ahoana reto e? Sy iza nitondra ny reto taty? Mba hazavao amiko rehefa tena maizina tanteraka amiko e. Dia maninona no tia andava-bazimba feno bibilava ty no ampirimana n'ity albômy ty? Ay fantatro tsara hoe lava-bazimba to. Fa fantako ka. Ary gaga ianao hoe atiny nametrahana ny sarinao sy felany. Le vehivavy narinao sy tsy nanananao antraka na dia bevoka azy izy dia nitsoaka ianao ka lasa nanambady vehivavy hafa. Mifona re. Izay ny ray tsy kombakomba taminao satria mahantry felany. Nivetavetainao sy nampijalianao ary ny vononao. Fa ahoana e? Fa izy ianao mahalala an'izany, ary izay ho tava fa mba tiako ho hita ianao. Fa simba fe ianao e. Nahoana ny mahalala ny zava-misy? Ary taizany nazahoanao an'ity albômy ity ka nitehirizinao taty anaty lava-bazimba ty? Vokatry ny fitiavan-tenanao sy ny etraketraka nataonao taminy tena mifofelana. Tena nitianao izy kanefa narinao tamin'ny fotoana ratsy indrindra. Nahita ny akanga tsara soratra ianao ka niezaky ny nanary azy. Be vokanao izy tamin'izany. Saingy fifofona ny ainy no hitanao vahaolana isarahana aminy. Ka moa marina mafy e. Ankoatran'ireo fampijaliana maro nampitondra ianao azy, niterenao anala ny zaza tao an-kibony izy saingy nandahatra any. Nifatoranao bibilava velona ny kibony mba hahatonga azy pararetra ka ho afa-jaza mora foana. Mbola nasesiko tao ambavany ihany koa ny bibilava, rehefa tsy nahomby izany dia nivononao izy. Aiza daholo ary nahafantaranao an'izany e. Ary nahoana no aty amin'ny tanàna tsy mbola nidiaviny sy tsy fantatra aty no mahafantatra an'izany. Dia izany ve nahatonga anareo vazimba ampijaly atoy izao e. Sady efa maty koa ange izy e. Mangina ianao. Ampahafantariko anao tsara fa noho ny taony anao sy ny enatra eto anatrehan'ny fiarahamonina dia namoy tanteraka izy sady nitondra takaiatra noho ny ratra namononao azy. Iny reny rano nafinaritra nalehanao ino ny namonoany tena saingy tsy nahafaty azy izany. Ka tafiditra tato amin'ny filava-bazimba ity izy. Ay tsy maty izy. Tato niterahan'ilay zanan'izay zanako ihany koa. Tato ny aretan'ny mafy indrindra ka ireo bibilava ireo ny namany sy nataony sakafo. Mba azonao an-tsaina ve izany hoe vehivavy teraka ny zanany aty anaty lava-bazimba izany? Mifona re. Tsy nisafidy no mbola velona izy fa misy antony matoa tafiditra tato. Ka indro ianao miaina an'izay miainany. Mijaly tahaka ny jaliny. Ka moa. Ary lehilahy koa ianao raha tafavoakato. Tadidio fa aty amin'ny 30 metatra ambany tany eny misy antsika e. Ary tsy misy mahita ny fivoahana sy ny fidirana ato raha tsy izay eken'ireo fanambazimba ihany. Mifona re atompoko. Tena marina daholo ireo ny tantarainao ireo. Tena nampijaly sy namono azy tokoa. Ary tsy nampoziko hoe mbola velona any izy. Mamela re tompoko. Fonoy arazay ny valiny takinareo amiko fa tsy maninona e. Efa nilazaiko anao fa tsy hamonanao ny tanjona fa milanao miaina amin'ny fiainana ny ainana izy. Ka moa marina mafy. Aza mpijaliana re. Miandry any ny fadiko e. Efa mifona taminao ane ahy e. Raha mbola hany felina dia lazao ana ento any aminy afa ho lelafiko ny faladiany mba hamelany ahy e. Ary aiza ianao izany e? Aiza ho a? Vonjeo are olona e! Vonjeo e! Avoay tato ary! Zahay nge ka matahotra bibilava e! Vona re tompoko! Tsy anao mitsangana Ramatolandy. Eto ve? Eo mihitsy. Mitodia mianatsimo ianao. Za kosa hanao ny fombafomba rehetra. Eny tompoko. Ny angatahako amina fotsiny dia mangina ianao fa hiantson'ny razana. Re razana fandibina anao soa tamin'ity tany ty. Atsana hoe tonja hay. Ny fandrina fa miandra azy ny vatana. Lasa ho aminazy miafina rehetra na rerazana. Aiza ianao rindrina. Raha efa lasako razana ianao dia mitsangana raha tsy hita.
milanao fatinao. Akipio ny masonao Ramatolandy. Ay. Aleo hotapenako amin'ity lamba mainty ity ny masonao ka zao ny teneniko aminao a. Eritreretra sy alasaga tsaina daholo ny zavatra ny rahanao tamin'ny fatinao izay miresaka aminao. Mazava? Eny tompoko. Eo ary. Ianao kosa ary meva mandeha milatsaka ao anaty rano ianao a, mitondra ny reto zavatra reto any ambany rano any. Zay, milasa ianao. Ary nakaizy meva teo ry ngateny. Ny rahako izy le zavatra nafarako taminao reny no hoentiny any, iverina ihany izy rehefa aveo ka. Ay, to tsy henoko ny teny tsony mankoko. Ka zay ane Ramatonina nampenana amin'ny masonao hoe mba tsy ahitanao izay zavatra miseho. Ianao a tsy tokony hiresaka tsony fa halao sary an-tsaina ho ale vadinao miresaka aminao. Ay. Ao anaty fahanginana tanteraka no hiainanao an'izany. Tena mijaly amariny mafy loatra zao mahazo azao. An'izay landy vadiko mitady ahy. Vonjeo are olona. Fa inona koa zany e? Inona ho zany? Izy zany? Matahotra marina. Ohatra ny tamin'ny manantona any izany zavatra zany e. Ho avy resaka aminao izy. Ho avy resaka aminao a izy. Izy e, ny vasimba sa ny zazavavin-drano. Miangavy anao a iaino sy anaiky izay lazainy. Lozenina rety manjo aty. Mijaly ahy e. De ary toa le vehivavy nandray ahy tamin'izaho vao tonga teto amin'ity tanàna ity mitsaridina manoloana aty. Sady miboridana be. Za tokoa ty. Na dia niatona akanjo ny aza tsy misy eny akodiny akory. Fa ahoana izao e? Inona ny tediavinao amiko? Meva, izay le anarany. Fa inona no anton'izao ry meva? Ianao no nanora hoe aty mandeha maka-rivotra kay naterina ho lalaovan'ny vasimba sy ny zazavavin-drano aty ah. Avelao andeha ho a. Losy ty fa mpamosavy zany le Ramatona andray ahy tamin'iny. Mpamosavy ty marina. Meva, avelao re za hody. Mijaly loatra, tsy zakako tsony re zao e. Tsy mbola izao ny atao hoe mijaly rindrina. Tena mijaly amarina. Kanefa miankina aminao ihany ny toyany. Meva tokoa ty, le nandray anao vao tonga teto. Fa nahoana? Tany an-tanàna iny fa malonanao kosa de tsy meva fa ifelana. Felana? Tia, efa maty felana e, tsy marina zany. Satria nampijalianao, narinao, ary nyvononao tsy anana ny anjara masoandrony ka levona velona tato amin'ity lava-bazimby ity. Efa maty ho felana. Tato izy no niteraka ny tatamile zanakao izay nafonao niaraka taminy. Ka fato nindrinao azy. Nietraketraka ao ana foana ny fisinizy mianaka mba hedananao sy lany izay nakarinao ho vady. Ka nanaovanao tsinitsinina satria nanelingelina ny fisiny. Lelakanosa. Nevitra venao rindrina fa tsy nisy tsony izy. Masiny ty tany ty rindrina. Na dia nisotro ny aleoko maty azy izy dia tsy navelan'ny anjarano tonga amin'izany. Ka navota ny tato anatin'ity lava-bazimba izay niasina melona azy hatramin'izao. Matoa miboridana tahaka izao dia tiako hitanao avokoa ireo olatra mifery izay nataonao ka marina fa tsy te hijery ahy e. Jereo ahy. Jereo manomboka ity amin'ny tarehako. Ny vatako rehetra. Jereo ny tanako, ny tongotro. Reo le niratrainao daholo. Ary neverinao fa ho faty ka narinao tsy hita faty. Mifona e. Saingy tsy mbola anjarako izany ka ity felana. Mitsangana manoloana anao ry lehilahy lakanosy ity. Tena felana marina tokoa ty. Felana. Mifona re. Mifona. Efa nanenina tamina toka. Menatra anao ary felana. Mifona? Fonako ny nampijaliako anao. Mamela ary felana.
vonoy ara izay natateraka ny valifatinao nanenina tamina taoko rehetra ary efa tara loatra zany Andriamatoa miomany ianao kay fa efa izany mikapoka zany ay maty ay mbola bazay fotsiny mifona re mijaly ay mbola hoaizy kay felana iza ho azany mikapoka zany marary mifaratoko mijaly rehefa oky kapafiriny nahazo azy zany oay maradratra daholo ny vatako vonjeo ary olona mijaly ay maty ao ay mifona ny felana ngiadeny malahelo ambadiko ahy ohatry ny hitako ny fijaliany aza mitabataba aloha ianao Ramatoa akitoy tsara ho amin'ny masonao dia noho aneritreritra izay zavatra nenanareo mivady tsy tatoko ka miezaka ihany afa tsy mety izy hitako miosondrasy mijaly ny mitazako aiza ny vadiko ry ngiadeny laza ho ary efa hanavitra azy nge ahy aizy izy aza mitabataba ho ahy ianao fa akombony ny fafa mo tsy niahalala izay mety misy azy na matina velona ny tadiavinao hitako amin'ny fahitana ato nge fa mikikika mitoreo le vadiko resaka aminao ny fanahy Ramatoa kanefa ianao to mitabataba foanako tena tsy zakako tsondrery ngiadeny eo aiza ho any vadiko eo aleo esoriny ty lamba manarina amin'ny masonao ty dia mipetraha etsy ambony vato etsy efa maizina be ny andro fa hoany ary aizy meva efa ora roa zay nialany teto nandehany amin'izay nandrahako azy any saingy tsy mbola miverina izy hatreto zany ka miandry azy atsika Ramatoa tsy maintsy tonga eo ihany izy ary amin'izay no halalantsika marina manana faharetany fa inona zany ngiadeny matahotra ka fa inona zany rivotra mifofofo sy rano mitopatopa be zany inona ireo milomano anaty rano ireo ndrasy hoe tarafiko amin'ity jiro amin'ny telefony ity Andriamanitro to biby lava be da be fa inona ireo ry ngiadeny mampatahotra atisika aza mitabataba Ramatoa solandreo ka aza mitabataba ianao rano atao hoe tompotrano rano misy mifanahandreo fa simba izay miaina aty efa tsy ho ela teo tonga la iraky nalefako ka hilazao vaovao amintsika ao izy manatona tika rehetra izy ngiadeny andao ny tefa tena matahotra reka andao iverina fa ty zakako zao ka tsy afaka ny iverina tsontsika Ramatoa tsy amelanao iverin-dalany reo bibilava ireo tadioa fa tsy taka ny bibilava rehetra reo fa misy fanahy efa tonga ny afatra matoa izy ireo tongeto ary mila ny fanapa-kevitra ao ary imevy mipoitra avy eo anaty rano io sady miaraka amin'irety biby ratsy fa ahoana mihitsy zao ry ngiadeny aza miresaka tsony ianao fa tonga izy aza mipisokatra tsony ny vava hitondra ny afatra izy treto dia mienjely zavatra lazaintsika ka aoka eny tsara landy eno tsara zay lazaiko aminao ary manana safidy ianao amin'ny fanapahan-kevitra melohan'izany anefa dia te anontany ianao hoe tena tianao ve ny vadinao iny tena tiako izy ka ary zany ange no antony tadiavako azy toy izao hoe tsy ny fakafo izay mivady dia tsy niteraka azy nanaovanay sorona mihitsy ny fanambadianay ka ny fanaraka fa tsy hisaraka mihitsy izay raha mbola velona araka ny fepetra izay nilazain'ilay mpitaizanay dia tsy mahazo misaraka izay ka izay manelingelina an'izany dia tsy maintsy atao izay aniliana azy tanteraka na amin'ny fomba inona na amin'ny fomba inona ka izany reny hitadiavako azy amidika izany fa hoe ho anilany mety aminao ka mila azy ahy ary mila koa izy
Oe, ary nakaizy meva teo inga teny ary tony le keny anaty ranoray ngy meve aizy meva teo e. Tsy manana ambara aminao tsony Arlandy. Zay tsy nitenenako teo. Ny azoko ambara aminao fotsiny de Oe, lasa nitondra ny safidinao izy. Ary inoko fa iaona tsy hoela ianareo mivady ka tsy hisaraka tsononareo. ay, misaotra anao ary ngia teny tena mahafaly azy ny teninao zany ka mino azy zany fa hiaraka hody any an-tranonay izay. Le fanahy mamatotra anareo no hampiray anareo hatrany ka mino aho fa zay tokoa no tanteraka ka. Elana, aizy ianao e, mijaly re ahy e, manahitana daholo amin'ny vatako, mangiry firy ary eto ratra maro mahazo ary eto. Elana, onjeo ahy e, aizy ianao a, fona rery felana, mifona aminao ahy e. Zay indray le mitobotoboka be, izy zany e, izy. Ka nanahoany zato izy rindrina mety aminao ny ato saty fonjy eo afelana voitato are mitsaly miandry amin'ny vadiko rery felana de aza manahy ianao fa hita azy tsoely sady izy koa nefa mitady ianao e fa mba te anontany ianao aloha e. Eny felana, matsiro tsara ve le biby lava sakafonao ato? ay de nitanteran'le vazimba ratsy iny ny fahamanana biby lava ho sakafo hoaniko. Ay tena mitsaly ary felana. Vazimba ratsinao ahoany? Fatary fa zanakao iny ary fanahinao no mifindra taminy ka tsy nentina torotany an-trano mihitsy izy fa ato amin'ity lava-bazimba ity izy no monina sy mipetraka. Tato raha teo moa ny toerana natrany ary de nety taminy tato satria ireo fanahy ireo no mitazona sy mamelona azy ato e. Ankehitriny efa tonga eto ianao dia tsy maintsy heverina aminao io fanahy io mba ahafahany tantamo miala amin'ny fiainany vazimba sy ny zazavavin-drano ka aka ny toeran'ny fanahin'olombelona amin'izay. Saingo farafitiavana anao dia iseho aminao tantamin'ny zanakao rindrina. Nefa melohan'izay dia izao ary efa tafafindra aminao ireo fanahy mipetraka amin'ny tantamin'ny zanakao ireo dia iova ny fijerinao ka miomana tsara. Za kosa aloha andeha haka ny landy vadinao. Loza inona retiry lanitro aizy landy e milazy ange ahy e mitsaly are avelao reza ody any aminy e landy landy malalako ndrina raiko ianao raiko niteraka raha anao no mikorina ato anatiko anavy aminao no nifindra tamiko efa fantatro avokoa ny fampijaliana nataonao tamin'ny felana reniko ary famonona no namarananao azy saingy tsy navelan'le fanavy aminao nitoetra tato amiko faty izay mianaka satria raha maty tokoa felana reniko tamin'ireny dia maty koa ary tsy maintsy maty koa ianao satria le fanahy mifindra tato amiko no nifinoanao ka maty avy hatrany ianao ary tsy maintsy maty koa landy izay nalainao vaty satria tsy mahazo misaraka nareo lozako marina mafy ny nampitondra ianao amin'ny felana reniko kanefa faly ankehitriny fa eto anatriako ianao rindrina izay antom-pisiko ampy izay nitondrako an'le fanavy aminao ka averiko tanteraka aminao zany ny zanako tsy tahaka kosa nefa ianao ka nitoetra rery ato amin'ity lava-bazimba ity fa ianao sy landy vadinao izay efa nanaiko fa tsy hisaraka aminao mandrakizay no hiaraka ato tsy mahazo misaraka tokoa nareo satria misy mamaritra anareo ka dia nareo no hitoetra sy anjakato. Landy vady malalako fa nataonao inona ny vadiko e to tsy mahatsiaro tena
Landia, fa nataonareo inona ho any vadiko? Pelana fa nanenina izy aza taitaitra ianao fa nampatoriana fotsiny izy be tabataba loatra ka tsy maintsy zao ny fomba nitondrana azy. Diarineo ihany izy rehefa aveo maty afaty malalako. Sasaka tia ny alina fa inona mihitsy ara nataony Ngadina aty andrenin-drano aty amin'izao ora izao jerity izy fa tsy mitsahatra mitazana an'ilay aram-bato be andalovan'ilay rano fa misy inona ary sao dia nahita ny tatamo teo koa ariska izay tsy elany eo. Mampalahelo aly mihitsy tatamika, tsy mahay miaina any an-tanàna mihitsy izy fa dia misitrika ao an-davabato ao. Efa nandresy lahatra azy foana mba hiala tao saingy tsy mety aminy. Izay nefa tena mifankatia. Sady vao hanoroka azy aho dia ohatra misy fanahy manohatra izany tsy mety mihitsy izy. Izy koa moa tsy mety milaza anto mihitsy izay antony. Sa ve ndeha anontaniako Ngadina dia anontaniako azy sao mba mifanaraka amin'izao antony hijanonana eto izao. Tena mahatsiaro ny mijaly mihitsy koa nyity hoe miafina foana ny tsy maintsy hianoka ny tatamo ity. Za koa tsy mba mety entiny any aminy mihitsy. Za ty raiki-pity aminy izy izay tsy fantatra mazava na zazavavin-dramina vazina. Izy kosa nefa dia olombelona nofo sy raha izao noresaka ary tena tiako. Aleo rangaha anontaniako Ngadina. Tapaka ny hevitra fa tsy hiaritra eto Maty inona indray zany? Ary ateza daholo izany tabataba izany Landy vonjeo felana fa aiza zany vonjeo veloma mandrakizay miverena ny mitofonao miala amiko mifony mifanahy ny zazavavin-drano sy fazima dia any any mitofonao makatia midira ao tsara wa tete mety ho azay Zandry bary ay ve anao ka nifankatia tamin'ny tatamo dia niaona fanazanonareo. Tena isan-kalina mihitsy izay ry Ngadina amin'ny tsy maintsy miresaka eto eto amin'ity toeran'ity mihitsy. Na izy na zany tonga loha eto dia miandry saingy voafetra foana ny fiaranay satria misy sakana lehibe. Ory Ngadina ohatrany misy miovitrovotra benga izany. Marina raha tsy misy orory tany izany. Mankina le roa miapitoliny eo aloha fa marika lalàna fa misy ady any. Ady ahoana ry Ngadina? Ary ady aiza? Ady-panahy le roa zavatozany izany ratsy sady tena mafy noho ny ady fahita. Mahareta fotsiny sady raha maharesy tatamo dia mimany alahy fa tsy sakana tsony ny fankatiavanareo rokely. Marina ve ry Ngadina? Eno ary
asa be resaka loha lahy e. Io jereo fa mivoaka taolondrana bibylava be dia be. Zao ny marika fa misy zavatra any. Anjery tatamo, zao ve ny miaina miaraka aminao hoe voafatotra tanteraka ka angava kosa tena miady ireo dia volona matotra azy. Misy vokany ihany zany ilay vavaka nataoko mba ahafahany amin'izao geza mamatotra azy zao. So hafa niaritra sy mitolona mbavaka azy hatrany aloha. Na dia tsy nisy nahalala azy zany dia tena nitalao tanteraka tamin'Andriamanitra. Mereny zany zanako zany mino fa efa nifindrany amindrina daholo rehefa na nipetraka taminao. Mitsangany zany zanako zany. Mama, aiza zany? Fa haisika zany ry mama. Mangatsika be ary izy ilay lahy mintsintry io. Toa mivoaka faroratra be mivavany. Ndrinaka io io ndray ianao iray nampitondra ny mangidy sy mafaitrantsika mianaka ary natonga anao nitazon'ilay fanaham-bazimba sy zazavavin-drano ka tsy nety niala tato amin'ity lavaka be ity. Efa nifindra tanteraka sy miverina ny aminy rehefa nareo ka afaka tanteraka indri e. Io vehivavy matory kosa no landy vadiny izay tsy afa misaraka aminy satria misy fanahy mamatotra izy ireo. Tatamo andao amin'izay tsika hivoakato ka andeha hody e. Ndao ary. Ireo efa tsy afaka nivoakato tsony. Tsy tahaka anao nisy nitarika ka afaka nivoaka tsy niditra tato fa ry zareo kosa dia hihidy ato mandrakizay. Andao andeha tsika hivoakato amin'izay ka. Ndao ary. Tatamo malalako, faly fa afaka ihany ianao. Andray izany afaliako. Misaotra betsaka ry ny mamany tatamo. Misaotra betsaka koa ry ngadeny. Tena tsy tia mandehandeha any Andohasany intsony ary zareo Sazany. Zao za tia mahazo fandriana mafana. Bary, tsy misy isaorany lalesy zany. Mahaiza mifankatiana reo kely ary mitandrema foana ny fiainana any amin'izay alehanareo any fa misy foana ny mpisopatra sy ny tsy tia. Fa dio ihany koa ny manandrakandrana sao ahitan-doza. Dia ahoana moa zany ny fanapahakevitra ary meva? Mbola onona tanteraka ety any ve sa hiverina ny tanindrazanao amin'izay? Teto amin'ity tanàna ity no nanaovako ny anarako hoe meva ry ngadeny rehefa miala eto dia hiverina amin'ilay anarako fahiny hoe felana. Satria efa tsisy atahorako tsony. Tsy ho afaka tsony ireo fahavaloko izay nitetika ny hahafaty ahy e. Zao nifototra taminy raha tsy nataony. Izay za vao tena mahatsiaro sambatra. Afaka ihany koa tamin'ny zanako izay voafatotra ilay fanaham-bazimba. Ka raha ny fanapahan-kevitra dia hody hiverina monjy ireo fianakaviako sy ny tanindrazako. Hay moa. Tsy mety aminay tsony no mijanona eto ry ngadeny aleo re izay hody Zany mihitsy rehetra. Zay mihitsy. Efa vita koa nge ny asa nataoko teto e. Ary tena faly fa tatiny nahitako ilay horavako ny tokantranoko. Izay niatrika ady sy fahoriana tanteraka ka aleo miala eto mihitsy e. Rehefa tonga any izay manorona ny tokantranona eo ambany fahasoavan'Andriamanitra. Fa ilaozana kely aloha nareo e. Andeha hanomana ny entanay manko izahay satria vao maraina be dia andeha. Zany mihitsy e. Andao fa mbola betsaka ny atao. Ary mama nga mbola tsy andeha? Andehana tonga dia mandeha fa za mbola misy resahako kely amin'ngadeny. Ndana nareo roa kely raha mbola maika aloha zay aloha hiresaka kely eto. Veloma ngadeny Velome. Veloma ry ngadeny Veloma lesbany. Tsy izany ry ngadeny fa tena te-aneo ny fisaorako anao nanampy atanteraka ianao hatramin'ny nahatongavako teto amin'ity tanàna ity ka hatramin'ny fanampiana nanavitra ny zanako. Tena tsapako fa raha tsy nisy anao dia efa tsy izy tsony. Ka ho mariko ny fisaorako anao dia
ty re mba misy vola kely ho marika zany meva ty meva mosa felana izy teo efa ifelana zao ka zao felana terizo anao iny ataoko fa ny fifandraisana ny fifampitondrana sy ny fifankatiavana trano ny raha antsika teto amin'ity tanàny ity ary ny fampihinana ny mata sy ny masaka mihitsy azy tsika teto ny famonjy sy ny fanampy hatrany dia zao hitantsika izao mivokany rehefa miray saina sy miray hevitra dia aombiazana no azo marina mihitsy zany ringadeny tena olo-kendry sy marina ianao ka tena misaotra anao tanteraka zay rery felana fa dia mahaleova mahalasana iny ianao raha hota ny tanindrazana ho any misaotra be da be amin'ny tsodranomenao ringadeny dia hoela velona ianao tsika rehetra ianao ty dia tsy mety boky mihitsy aizaka efa niatsasaka ilay bibilava teo laninao daholo nefa ianao dia mbola miletra ihany ka zanga hainao ihany fa hiteraka eny tsy maintsy atao izay avoky tsara dia tena be voka tokoa mantsy ianao ty Landy faleria fa hitaiza zaza amin'izay zany tsy hitako sady ato amin'ity lavaka misy atsika ity tena mahasambatra mihitsy manampy be atsika koa ireo bibilava sakaizatsika ireo fa hony tokoa mety roviana tokoa moa zany ianao ty no ho teraka indrina fa amin'ny fomba ahoana moa no alalako an'izay fotoana iterahako fa ahoana kosa atonge sady atoandro foana no alina foana ny fiainantsika tsy misy afantarana hoe amin'ny firy na amin'ny firy na volan'inona zao na volan'inona na taona inona zao na taona inona marina zany ny haiko fotsiny dia efa ho teraka sady hoano any aloha ny lohany marina daholo aky zany sady aty ihany koa ny ka tena mety amintsika tsy miasa saina tsy miasa vatana fa mifantona izay bibilava atao sakafo dia zay ihany ary zareo indray aza manantona angana hoe za indray hoanina maninona indray ianao hoe ohatra ny efa ho teraka za zany rindrina zany ve zany afaliko aky hitaiza ihany tsika ao fa atiko ianao hoe ao alefako ty indrina alefaso angany ianao angana kelys alefa ao kelysisa zay vita oka aloha mbola misy manesika ka ndray tena io tokoa mbola misy alefaso angany ao angany mafy zay misy mafy any kelysisa zay vita tena tonga dia kambana ny zanatsika Landy andray zany afaliko le zanatsika zany ireo ndre to olona fo kely mafatifaty kely marina raha tsy tena fo kely jereo ngerindriny sady belo be vo maso be mihitsy hoay tsy misy itovizany amintsika mihitsy izany andray aky Landy andray zaho any aky ilay tena d'origine amin'ny vasimby marina hoe mahafatifaty ery reto izy jereo ndry fa fantatry ilay bibilava ndry hoe teraka dia taminy zareo manafanan'ireo zaza ireo tsy finosony zareo ery reto zaza sady hitsy zanako raha hitsy ohatrany manao lokon'ilay bibilava hoako tyrtony arabaina aloha ndry fa teraka somatsara misaotra ndrina arabaina koa reto vazimba keliko reto tena faly atya nahazo vazimba kely ihany vazimba kely ono hitandry ty be vomaso be lobe ty andao io ataontsika hoe tonga ny anarany tonga mety tonga mety mety zany ndrina
dia le anankiray itsy atao hoe izy. Io tena hita hoe kely sy fohy a, dia adao atao hoe pota ny anarany. Mety amindry. Dia hitonga spota zany. Tena mety zay a. Tena mety letsy zany a. Tonga spota ny zanasika. Fanahy Mbazimba. Tantara indray miaino nosoratany Andrianony Hajamamy. Ireo nanome aina amin'ny tantara Daniela, Sophie, Niony, niaraka tamin'ny Jacques, Yunmans, Alain. Pandray feo Lovaniandro Rakotondrazaka, Nana Dodosa, Niony Ramana Misata,